Lavaka be. Ireto avy ireo namelona ny tantara, Zoma Aminirina, Christophe Rabearimanana, Ralala, Ulick. Nandray feo sy nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Nandrindra ara-teknika. Mamy Avony. Omeo ahy itsy vadiko lonjy lehibe ohatry ny totohondry itsy alatsako any anaty lavaka any ho henoina ny halalin'ny rano. Ty ary e! Ary tsy tazana akory ange ny fanambanin'izy izany Randria e! Lavaka be! Ka zany ange no atoriako amin'ny tany eto e! Hitsilovako aza amin'ity jiro fanao am-paosy ity. Aviako ianao mitsotra miaraka mihaino amiko eto e! Alatsako a! Henoy ny filatsany. Alefaso e! Otry! Aiza izy izany? Toa ela be? Sa tsy reko? Angamba tsy mbola tonga, sa tsy misy rano? Izay ve dia tsy mbola tonga foana e? Tsilovy tsara hoe any ambany any? Ka tsy tonga any akory ilay hazavana fa ao, ao fa tory tsara ny tady hidinako any indray aloha. Rehefa hetsiketsehako matetika ny tady dia apakaro aho a! Oay! Randria! Misy mitoraka tsika! Aiza? Le solo tsy vanona iny zay. Ary ataoko mahita ahy iny fa aiza le vato? Itsy! Aty ve? Efa hita fa ioko. Orjanga! Le vato nalatsako tany anaty lavaka teo ange ty e! Angaha? Oay e! Eny tokoa! Le vato nomeko anao iny! Ary misy olona ao anaty lavaka ao izany a! Le solon-doza iny izao no midina ao. Hidinako ao iny fa ampidino aho. Andraso aloha. Ahoana? Andao fitahana. Fa fitahana ahoana koa e? Tsy misy afa-tsy izy no mitsikilikolo antsika hatrizay. Izy mihitsy no ao. Andao fitahana hoa. Alefa any ambany any ny harona asiana akondro iray a, dia hita eo raha misy mihinana. Andao tokoa. Ary ianao koa fetsy a! Za zany mihitsy ange e, fa tsy nahazo diplaoma tany amin'ny université fotsiny. Ka ianao nandainga tamiko fa hoe manana licence? Sintoniny amin'izay hoe hiakatra ilay harona hijerena azy. Efa mampiakatra aho fa aza mimenomenona ange ry Tsanga a! Io raiso efa tafakatra. Randria! Ahoana? Lanin'ilay tsy valahara? Randria! Avia jereo ity. Ao. Oadray! Toa tsy hoditr'akondro. Tena misy olona ao. Soa ihany fa tsy nidina tany ianao. Vato ny ato. Ty raiso e. Vato mangamanga. Vato manga. Vato manga ty ry Tsanga a! Vato sarobidy. Misy taratasy koa ty. Misy soratra. Aiza hoe? Tsara be le izy, andefaso akoho fa omena vato hafa. Toy ny olona vao mianatra manoratra ity izy. Ka maizina be any dia tsy mahitsy ny sorany re ry Janga a! Inona ny laoka nentintsika ao? Andao ampidinina any dia jerena indray. Ravimbomanga sakamalao? Mandehana mody haingana ianao dia eto aty ilay akoholahy efa antitra be mena volo iny e! Sy ny zanany kely anankiray dia mitondrà taratasy fanoratana. Haingana ianao ry Tsanga a! Atao inona aty e? Mandehana atakalo vato fa atao inona e? Haingana ianao! Le akoho kely atao anaty arina dia andao hidina any e! Randria, tia manantona ity indray ange ilay solo e! Aiza? Io. Ary hanao inona aty ity? Iza izany no ao anaty lavaka ao a? Ampidino miadana any ambany any ihany ny alina sao henony hoe misy zanak'akoho ao anatiny mandra-pahatongany eto e! Manahoana nareo e? He! Mandavandavaka ve e? Mahery fo kosa aloha nareo mivady miady lava-drano amin'ity tampon-tanety ity a! Ka tsy avelanareo manivaka ny taninareo mba maka rano amin'itsy tatatra itsy ve izay tsy mba hikaro-kevitra e? Dia efa mba mahita rano ve e? Sahirana ery nge tazako avy etsy amin'ny tanin'ingahy Rabezy etsy e! Nahoana anefa raha zany no karamaina an-davaka an'io e? Io ve ho vitanareo avy any an-tanàn-dehibe tsy zatra mandray ravin-deny tony? Tsy manam-bola hanakaramana anao izany izay fa vitanay io ry Ingahy Rasolo a! Eh! Inona koa ny izany efa malaina any hanome vola tambanivohitra kosa angamba nareo? Nareo zao ve dia tsy mba hanana tahiry e? Dry! Ary atao inona koa ity akoholahy mena ry tony e? He! Atao sorona azahoana rano ve? Hehehehe! Fady aty nge mandatsa-drà amin'ny tanimboly ry izy mivady fa raha za nareo tsy manao an'izany an! Vao miha tsy mahavanona ange nareo e! Hahahaha! Eh! Ilaozako nareo fa tsy miseho mahay noho ny tantsaha tsy. Olona manaotao foana tsy. Hahahaha! Lasa koa ianao fa aza manitsaka ny anjara taninay e! Ny anareo efa tsy azo diavina. Ie, lasa ianao fa tsy ampy zaraina aminao atao laoka io akola be io. Zay zay f'efa lasa lavidavitra any jaikojaiko mibaby tanana e. Avoay indray hoe le harona hijerena an'izay ao anatiny. Maivana kely aloha fa angamba tsisy n'inon'inona ato a! Sokafy aloha hijerena ny ao anatiny re raha mbola misy an'le akoho kely ao e! Vato manga! Ohatran'ny habean'le akoho kely ity ry Tsanga a! Aiza hoe tazomiko? Oay! Ohatran'ny habean'ny atody! Aprimo, afeo sao tazan'ilay soloka a! Misy taratasy indray ity. Andraso hoe tsary legana saingy kely. Andefaso taratasy fanoratana ihany koa. Kay! Kely loatra hono sady hoe gana koa hono. Le akoholahy be indray aloha alefa Randria a! Dia soraty fa akoholahy mena ity alefantsika ho azy ity. Inona ary iny zavatra nosintoniny avy tao anaty lavaka iny e? Randria tsy nidina nandoatra tany kanefa mampiakatra harona avy any. Izy roa amin'izany mitsilailay midabodabika eo am-bavalavaka eo. Sa kosa efa manarama olona any anaty lavaka any izy fa tsy te hiteny amiko fotsiny? Ampio kely aho hisintona ny harona fa mavesatra izany ry Tsanga a! Andray Randria, toa be dia be ireto vato. Vato manga toy ny efa voadio amidy. Ary arakaraky ny haben'ny zavatra alefa any izany ny takalony a! Reto ve tsy efa ho roa kilao? Hum, aza avoaka anaty harona aloha fa ndao hody e! Le solo mantsy mbola tazako mijoro mitsikilo antsika ao ambadik'ry voatamenaka maniry ry. Ee, ahorony ny tady sy ny entana dia ndao mody manjoretra tsika miala eto e! Manao toy ireny akoho voakapoka ireny. Aza mikoropaka na kely aza. Ndry! Zao sahady ve ireny dia hody e? Kivy angamba? Mbola aiza ny ahazo anareo e? Miondrikondrika fandefa menatra ny vava natao angamba? Inona ny vitan'izay tsy mpandray ravin-dena avy any an-tanàn-dehibe aty ambanivohitra e? Ary aleo ho dify an'itsy lalana itsy dia ho tazaniko izay lavaka vitany ao. Hidio daholo ny varavarana sy ny varavarankely fa za handrehitra labozia. Jereo ireto vatosoa Randria a! Andray marina. Zao tsika vao ho tafita amin'ny fiainana. Zany tokoa hoe. Alaintsika any amin-dry Dada sy Neny Johnny kely ary mipetraka amintsika amin'izay. Eo, tsilovy amin'ilay jiro fanao am-paosinao tsirairay hoe ireto vato ireto. Ary tsy vato manga ihany fa vatosoa samy hafa loko ireto izy a! Sady mbola misy taratasy indray ity Randria a! Eo hoe vakiko. Gisa fotsy alefa. Rahampitso ihany tsika dia ho any an-tsena hividy gisa fotsy. Randria, tiako ianao, faly aho. Tsanga, za koa tia be anao. Afaka manao zandriny ho antsony kely amin'izay ve tsika? Na dimy aza tsy ho sahirana tsony tsika e! Amidintsika ireto a! Ao, horohako ny vadiko. Randria, efa ela koa nge tsika roa tsy nianoka fitiavana fa vizana avy any an-tsasy nandavaka lava-drano dia samy midaboka tsy maharay tena raha tsy maraina ny andro e! Marina tokoa izany e! Randria ô! Ahoana? Randria malalako, ataovy tsapako fa Tia ny vadiko an! Humm tsanga tsanga malala tiako indrindra. Eo trotroko ny malalako. Avia. Safosafoy aho Randria a! Safosafoy ny lamosiko rehetra. Ao ary moa e! Anjakao aho Randria a! Tianao ve izany? Tiako be izany. Eto koa mba safosafoana. Eto ve? Ao ary moa e. Tsy any ka. Inona ary ity? Ao fa tsy. Kay izany izy marina. Lavaka be. Ary lalina an! An! Aleo aloha haka bahana tsara ka! Vato no alatsaka any dia henoko raha misy rano ao na tsia. Aiza ary no misy vato? Ty eny. Ty misy ohatran'ny habean'ny totohondry ny habeany. Zay. Ndry. Ary toa mbola tsy tonga foana e! Kay! Le hazavan'ny ity! Vono lohako marina! Misy mitoraka an! Kay! Ary avy ato anaty lavaka ange izany mitoraka izany e! Fa ahoana ary? Kay! Misy olona ato izany e! Io indray ilay solo tsy tiako ity ry Randria. Aleo ianao mandeha eo alohako mihitsy ka. Io mipetraka ao ambadiky ny taretra io? Ary toa manao satroka ba amin'ity andro mafana be ry Tony e! Inona koa fa mody manova endrika dia hoe tsy ho fantatra angaha? Efa mitsangana sady mijery antsika. Aleo antsafaiko. Manahoana ry Lesolo a! Manahoana ihany? Mipetrapetraka ve e? Inona laza efa salamako e! Ny ataon'lah atao. Odry! Ary toa manao satroka ba amin'ny andro mafana hoa Lesolo e! Angaha tsy salama hono? Mbola ho azoko koa ianao io e! Mbola ho azon'lah ahoana moa vadiko ry le montaloha ty e? Montaloha ny dadatoa an'lah! Ary elah ihany izany no tao an-davaka tao dia nitoraka ahy an! Fa nanao inona taty aminay koa moa ialahy an? Tsara ho an'lah koa ny voatoraka. Tsy maintsy hiakaranay lty ny tanàna. Hay elah manarama olona mandava koa dia milaza fa tsy manana vola anaramana anay e! Ze tia ahy lty no tiako ah! Elah sady miavonavona ny lafo karamako. Ary elah koa no tsisy atao fa zay mivady mbola be raharaha. Mitsikilo an'izay ataonay fotsiny no ataon'lah. Randria, misy taratasy miforiporitra indray ange io akaikin'ny lavaka io e! Taratasy nifono vato angamba io. Mandehana mody mankeny amin'ny lavaka dia alaivo tsy taitra ho vakiana e! Ty vakio! Tandremo fa mandingana ny taretra ange le solo e! Haka aty angamba io. Eh! Mitetika ny ho aiza moa ty ialahy ty e? Misy an'lah angaha ty ry lesolo? Ze tany kely novidian'i dadan'lah ty koa ve no mba hiambon'lah amiko ry le kely fingo ty a! Reo rehetra reo lty anay a! Ito zao an'i dadabe anay, ry an'i dadatoa anay, ny ery an'i neny fara anay, anay daholo reo azon'lah zany e! Tany kely tsisy dikany io no mba lovan'lah. Ary inona koa izao iny taratasy vakian'lah iny? Ie! Tsy ilaina manatokatona aty ry lesolo ty fa mandehana mandeha any an! Inona koa ny iraharaiko ze faty taratasy iny e? Iny ve tsy le nifafako omaly? Hahahahaha! Ee, lasa koa aho fa tsy mankarary ny lohako na miresaka aminareo aza. Ie! Afeno tsara koa le andrina mivonto be fa mila andoaka ny satroka ba. Janga a! Midira hihaino fa zao no vakin'ity taratasy ity. Gisa fotsy fa tsy vato alefa. Zay vao azoko. Voatoraky ny vato avy tao anaty lavaka angamba ilay solo no nampivoto be ny andriny iny an! Hum, andao handeha. Rahampitso miverina fa andao hividy gisa any an-tsena aloha. Ie, andao hiala teto marina fa ilay solo ange mbola miafina ao ambadiky ny taretra io ihany. Andeha hidinako any e! Ahitako izay tiana ato anaty lavaka ato. Mety nifanena tamin'ny vatolampy ngamba dia kivy. Esy e! Aa! Andeha hidinako any rangahy ahitako izay tena ato anaty lavaka ato a! Mety nifanena tamin'ny vatolampy ngamba dia kiviko. Hum! Ary aleo afatotro amin'ny valahako ity tady ity hidinako sy hiakarako. Ah! Ary adinon'ry zareo teto ity fa ketraka tanteraka angamba matoa lasa sahady ka. Mbola aiza ny anaovan'i dada lipo anareo e? Oay! Ary maizin-kiboka be ato anaty lavaka ato. Sa toa tsy misy farany izany? Oay! Inona koa izany mikasika ny fehako izany? Sa fakan-kazo? Ary misy fofona hafahafa ange izy izany e! Inona ary izany? Toy ny misy rivotra mitsoka ny tongotro. Aa! Aleo miakatra fa tsy misy farany ity. Ah! Mafy ihany le miakatra fa. Ah! Atehako tsara amin'ny rindrina ny tongotro dia maka fofon'aina hatrany sady mamindra. Manao toy ny androngo manani-drindrina lahy ty ry lesoloko. Zay izany ko, tsy mbola nahita rano aloha ry Randria hatreto. Zay no atao tatitra any amin'i Rabezy e. Kay! Inona izany mifangoka amin'ny tongoko izany? Ay! Maty aho! Misy zavatra manaikitra! Ay! Maty aho fa misy misintona midina ahy e! Ay! Ny tongotro! Ay! Randria, Misy taratasy mifono vato indray ange etsy Ambavalavaka itsy e! Alay fa za hampiditra an'ity gisa ity ato anaty harona e! Ary toa arianao le vato e! Shh ka vadiko lonjo iny ve e! Fa zao no voasoratra amin'ity taratasy ity, Tsy mila henan'alika, tsy mahazo takalony. Aiza le gisa? Tsy azoko. Henan'alika ahoana? An! Sao dia le solon-tsivana iny ary no nanipy fatin'alika ao anaty lavadrano ao? Tena mpamosavy mihitsy iny raha izany. Aleo alefa any haingana ity gisa nafarany ity fa tezitra be izy. Sao dia lazainy fa tsy gisa iny dia tsy mahazo vato tsika Randria a! Dia tsy mahafantatra gisa izany izy ao aminao? Ka maizina be ao ange hoy ianao e! Marina aloha izany e! Andao harotsaka any aloha ity gisa nentintsika ity e! Tena mahavesatra indray ity ry Tsanga a! Tazatazano ilay solo iny sao mitsikilokilo antsika eo. Vatosoa betsaka isan-karazany. Avotra tsika Randria a! Ireo ve tsy efa ho dimy kilao indray? Andraso aloha, ity indray ny taratasy miaraka aminy. Tsara ilay hen'omby, hen'ondry indray alefa. Hen'omby? Angaha ilay hen'omby nataontsika laoka tao an-trano no naidinao tany? Gisa, Gisa fotsiny no nalefako e! Ka hen'omby ahoana ary? Ee, tsy mahafantatra an'izay haniny akory izany izay ao ko! Itsika tsy miraharaha an'izany fa maizina be ange any ka aiza no ahitany hoe gisa ity sa akoho e! Le taloha aza lazainy fa gana! Hum! Andao entina mody ny entana sao hitan'ilay solony eto indray tsika. Andao dia hidintsika indray ny trano. Ie, dia hanao ohatran'ilay omaly indray an. Ie, dia mandra-paraina indray a. Veloma ialahy ry Beza sy ny asan'lah fa zay efa tafa! Hita hoa! Aiza e olona ô? Aiza ny ato ô? Chut! Randria, misy mandona ange izany e! Iza koa ary izany manelingelina izany e? Ny olona mbola. Aiza ze olona e? Aiza ny ato? Ato ihany ve Randria? Aiza ô? Hum! Feon-dRabezanahary ange izany e! Ny havanareo? Rabeza tokoa izany. Ao ihany ve nareo e? Toa manakato trano atoandro e! Andraso kely fa hitsangana e! Omeo ahy aty aloha io sikina io ry tsanga. Hum! Aza ampidirinao aty izy fa za mbola tsy tafakanjo a! Ianao ve adala e! Ho avy e! Iza koa izao manelingelina izao e? Manao ahoana Randria? He! Ary toa misikina? Angaha vao avy ao am-pandriana izy izany kanefa ny andro ity efa mitataovonana Randria? Ie, ka maninona e? Mba mamangy tanàna dia mitsidika ny havana e! Hehehehe! Sambatra kosa elah Randriako! Zay rangaha andro aman'alina miasa mitady vola elah ty manao ariary zato am-pandriana? Tsy misy idiranao ze fiainako e! Taloha aho ny mpiasanao fa zao aho manao ze tiako atao na hatory na hanonofy. Ary aza mifanao elah fa aoka hifanaja fa aty an-tranoko aho fa tsy any amin'ny orinasanao tsy akory a! Ary toa mba manangam-bovona? Zao ve ny fahorian'lah de za Rabezanahary no anarin'lah? Misy asa any ho an'ny vadin'lah raha mazoto hiala amin'izao fahoriana itondran'lah azy zao izy. Tany tsy misy rano. Any amiko lty tondra-dronono sy tantely a! Aza mba ny vadiko no ataon'lah resaka ry Beza a! Any an-tsaha any tadiavina izay tadiavin'lah. Aza mba mandainga fa tsy mahay an'izany mandainga izany lah e! Fantatro tsara ange elah e! Olona teo ambany fifehezako elah. Aiza ny vadin'lah ho resahako f'elah tsy hampiadana azy. Lasa elah ry le latsaham-baratra ity raha tsy te hiharan'ny hatezerako ao a! Hehehehe! Lasa koa aho fa ampitao amin'ny vadin'lah ny hafatra e! Zay lesy e! Zay fa mankanesa any amin'ny lesy olo raha mila fanampian'lah. Oadray! Saika hadinoko. Efa nahazo rano angaha? Fen'ondry iray manontolo tsy misy taolany ity ry tsanga a! Ny rambony koa matavy be! Hum! Ampidino moramora sao votsotra an! Reo ve zao tsy efa 15 kilao? Hein! Vady 15 kilao koa zany no azontsika avy eo! Tazatazahana ihany le solo iny sao mitsikilokilo iny ka! Hanakarem-be tsika Randria a! Io! Io fa mihetsiketsika ny tady fa ampiakaro amin'izay ny harona. Aa! Ary ohatry ny maiva kely izany ry Tsanga a! Toy ny tsy misy n'inon'inona. Fa ahoana? Sao dia nazeranao any ary ny harona? Nazerako ahoana fa io efa tafakatra io ny harona e! Ao aloha ianao ka! Ohatray! Vato kely ohatry ny ankihibe tongotr'ity fotsiny ve no mifono taratasy? Aiza hoe vakiko? Vato farany. Andeha aho. Inona no ilainareo? Vato iray ve? Dia andeha ho aiza koa? Aiza hoe hojereko ilay vato? Efa natsipiko. Natsipinao aiza e? Ianao ve adala e? Natsipiko ery alavitra ery fa tezitra aho. Mety lasa any amin'ny tanin-dRabezamianakavy ihany koa angamba. Tadiavo haingana izay, vato sarobidy be iny. Izao ny tohin'ny vakin'ny soratra, Diamondra tokana aman-tany, tehirizo, tsy azo amidy. Andrekako! Maty ny diamondrako! Aiza ianao teo? Tadiavinao haingana izay a! Za andeha hody fa marary tampoka ny lohako ary aza miverina any an-trano any ianao raha tsy hitanao izay fa mahita raharaha amiko ianao. Vehivavy maivan-doha. Lasa fa tsy. Manahoana Tsanga? Ary aiza izy izany no toa miondrikondrika amin'ny tany? Bezandoza marina. Tsy hevitra mihitsy ny ambavafoko. Manaitra koa ilay be izy ity. Manahoana Tsanga hoa? Misy zavatra very angaha? Lazao ahy fa iarahantsika mitady e! Manahoana tompoko? Misy vakana? Ie misy vakako latsaka. Vakana? Very vakana zavavy? Dia aty amin'ny taniko no tadiavina. Ndao iaraha mitady ary e! Sao dia itsy mangirana itsy. Aiza? Avia ty aty! Ambairo letsy fa ny ty aho. Ao moa e! Maza sy tsy tonona sy tolotolominy ohatran'io ary bezaka a! Mba hitany! Za avelao amin'izao. Za ange mitsiriritra anao e! Avelao aho fa aza batainao ry le bezandoza ty a! Mbay! Kay! Ary toa manipaka be! Kay! Kay! Ty vato ty ve no tadavinao e? Tsy meko ty raha tsy mety tsanga. Ataoko ato am-paosiko ity dia alaivo ato. Avia e, avia mitsotsotra eto ambany sosety eto. Andre gagiko, loza ity. Ataon-dRandria mamay any an-trano nefa raha tsy entiko any aminy ilay vato. Inona re ny ataoko e? Hay efa hitan'ilay be izy ity e. Avia hoa, avia alaivo ato am-paosiko ny vatonao. Haka sa tsia e? Avia. Haka fa za aza tolomina sorohana amin'ny vava a! Ieny hoa. Avia. Mandohalika eto alohako eto. Ary tery be koa nge izany hetranao izany dia tsy mety mivoaka izy izany e! Ao fa vahako ny patalohako dia malalaka ny paosy hakanao an'ilay vato e! Ary mandolia ary ianao fa tsy tafidina ny tepan'ny patalohanao ka! Ao ampiako ianao e! Zay! Ao, ao aloha alaiko ny vatoko vao. Ay! Maty a! Maty aviako mama ay ay ay! Ny vato ange no hoe raisinao fa tsy ny any ny pretinao e! Mama vonjeo aho kay kay! Mpizanganandra amin'ity! Iny koa tsipaka ny fanampiny! Ary mbay ty andosirako. Kay! Mama ah! Miakatra matiko tena ratratrako ah! Kay! Tsanga! Avereno ny vadiko fa ahy iny! Taty amin'ny taniko iny! Neny fenjehana! Ary aza mihoatra mankaty amin'ny taninay aty raha tsy te hahita raharaha! Masina io tany io! Inona koa? Hehehehe! Veloma any amin'ny ankizy fa ny lehibe efa nihaona Rabeza a! Tany tsisy hasina io ny tenako zany mba feperatena ako ny fefy fa dinganiko aza tratrako eo kala ratsy ty fa kay a! Tsisy hasiny angaha? Maty ara-tratra an'iny eto. Dinganiny ve ny fefy taretra? Oay! Oay! To! Andriamanitra ô! Oay! Ny olana ny tendany beza marina! Ny tenany mitodika aty kanefa ny tarehiny mitodika any amin'ny taniny. Aleo mandositra fa horery ty! Fa inona ity mahazo anao e? An? Inona? Inona ity maha tsy ambo-dratsy anao ity ry Tsanga? Loza, loza. Fa misy inona? Misy manenjika angaha ianao? Hita aloha le vato sa tsia e? Loza hoa. Hitako efa zay mihitsy no anontanianao ahy voalohany. Zava-doza ange ny hitako e. Nahita inona ity ianao no mivaloarika toy io e? Nahita ny tsy fahitako aho Rabeza. Rabeza. Inona no hitanao tamin-dRabeza? Ary ny akanjonao toa mihoso-potaka. Inona koa itony bozaka amin'ny volonao itony? Tsinontsinona ireny fa Rabeza hoa! Nenjehan-dRabeza angaha ianao? Aiza izy? Ataoko mahita ahy iny anio a! Aiza izy hoa? Lazao haingana! Heno re ahy e! Mbola miaro azy ihany e! Rabeza! Ny olana ny tendany ary hiatsahara izy! Fa naninona? Naolana ianao? Za tsy mahatoky an'iny bezabeza iny fa lazaiko anao ry tsanga a! Mampitandrina anao aho zay! Tsaroako ange le ianao hoe nitady asa tany aminy e! Avy eo tonga aty mihitsy izy mitady anao! Zany le atao hoe adala no manina ka ny vady no afarana. Tandremo kely ry tsanga a! Dia naolany ahoana ianao? Ny anao koa moa izany tsy tapitra ny fitantarako dia tapahana foana. Vao saika naolany aho fa tsy voaolany fa ny tendany no niolana. Nanao tao foana tany izany nareo? Shh! Tsisy an'izany ao fa hitako ilay vato tao ambadiky ny fefy taretra tany amin'ny taniny. Kanjo izy nivoaka tampoka avy tao ambany sosety dia nanenjika ahy. Fa vao tafiditra taty amin'ny tanintsika izy dia niolana ny tendany fa tsy voaolany akory aho. Ahoana tsara hoy e? Izany hoa! Fa ahoana no nahatonga an'izany? Ka nampitahoriko izy hoe tsy mahazo manitsaka ny taninay aho fa masina ny taninay. Dia hozy izy hoe tany tsisy hasiny io no ireharehana sady noharany ihany ny fefy taretra. Sady mbola nanenjika ahy ihany izy. Dia ahoana? Dia niolana ny tendany e! Aiza ilay vato? Vato tena sarobidy be iny ve ry Tsanga? Misy soratra fanampiny tao amin'ilay taratasy hoe diamondra. Vato iray fotsiny takalon'ilay hen'ondry folklore sy rambony matavy ve e? Omenao ahy ilay izy ho afenina miaraka amin'ny namany aloha e! Iny hono no farany fa handeha ry zareo. Dia inona hono ny ilaintsika farany? Farany ahoana koa? Dia ahoana izany? Fa angaha izy tsy tamana hono e? Aiza no hahalalako an'izany raha tsy anontaniana ry zareo e? Andao aloha handefasana hen'ondry ihany sady asiana taratasy misy soratra hoe fa maninona ry zareo no tsy tamana? Sao dia mba mbola misy vato faraparany any mantsy. Izay tokoa. Asiana soratra hoe fenoy rano tsy mety ritra ity lava-dranonay ity rehefa tsy misy vato omena anay intsony nareo. Dia tena mahavariana ny fiainana Randriaka a! Iza moa no nanam-po fa ho toy izao ny fiainantsika efa mianaka? Mpanefoefo! Io Andriamanitra io tsy mijery miakatra fa mijery midina ry Tsanga a! Telo taona lasa izay, reny ny fahoriantsika. Zao ka sady nahazo zandry Johnny kely, za tompona orinasa maro ankehitriny. Fa angaha izay fotsiny? Ireo nanao ratsy antsika, ny sasany potika amin'ny fiainany, ny an-dRabeza moa ny tenda miolana tsy mety sitrana, ny tany be namidy amintsika, le solo tsy hita izay nanjavonany. Zay le hoe ny marina tsy mba maty ry tsanga. Samy misy farany avokoa ny tsara atao na ny ratsy atao. Ny ratsy natao aloha dia fantatro tsara fa misy farany Randria a. Fa ny tsara atao misy farany kosa tsy azoko. Azafao e! Ka rehefa manao soa olona iray ve ianao tsy hisy farany fa dia hiantoka ny fiainany mandra-pahafatiny kosa e! Misy farany fa tsy isan'andro vaky izao izy hiakin-doha aminao foana. Misy farany ka! Ndao aloha hisakafo amin'izay ary f'efa vonona ny sakafo e. Hiantso ny ankizy vetivety aho. Johnny sy Tsiro ô! Sakafo ô! Hum! Hum! Manitra izany sakafo izany. Ohatray, reto ve ho lany daholo ry Tsanga? Toa roa karazana ny laoka? Eii! Ty iray ny laokantsika fa ty iray ty kosa ny tsiro e! Ka isan'andro toa laoka hafa foana ny an'i Tsiro e! Ka i Tsiro ange tsy tia hena hafa fa tsy hen'ondry hono no tiany e! Na gisa na gana ihany. Sady tsy andrahoina hono no tsy atonony ny azy fa hena manta. Masahana amin'ny vinaigrette fotsiny. Lavaka be. Ireto avy ireo namelona ny tantara, Zoma Aminirina, Christophe Rabearimanana, Ralala, Ulick. Nandray feo sy nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Nandrindra ara-teknika. Mamy Avony.